Eka ivola koa zao anareo mitandrinesa tsara ny trano any manentea tsara koa radio telenakay navy mitondra le kabary mandalo amin'ny tanàna aminantsika mojangaya eto iny koa zaka misy iny koa zaka azo koranesitsika mandalo amin'ny tanàna tamin'ny fokotany antany masaja tao iny ro zaka koranesitsika voalohany fa alohany anomboantsika nany raha ty miarabantsika jiaby karakory jiaby akory alitsika manaraka radio telenakay nankia matonaly ty talata niany koa fa talata rendez-vous-tsika jiaby monko le koranaky mojangaya talata 17 martsa 2024 za mangataka atsika manenty mitandrenina anay jusqu'à mifarany nankia fa maromaro zaka koranesiko aminanareo eto fokotany antany masaja nankia nisy le maroko nanongo tamin'ny tanàna zany hoe zany le maroko toko mipetraka amin'ny place misy nanazy any amitsika amin'ny ville be ty teto navy le maroko rangonomaly olo fa fomboy tamin'ny fokotany antany masaja tio tao nanenty nisy voay hitan'olo tamin'ny place raiky tamin'ny tanàna io tao jerentsika le reportage olo mitantara ino le zaka nisy nandeha tary radio telenakay nankia marandray nahitany fokon'olona zanaboay ny tao anatiny ty matsabory ity eto amin'ny toerana nipetrahany tatandraza teo aloha eto amin'ny fokotany ny antany masaja no nahitana ny zany tranga izany efa hatramin'ny alatsinainy faharoambin'ny folo ny volana martsa teo talanjona ireo vahoaka zay mipetraka eto amin'ny manodidina amin'izao fotoana izao manoloana ny fisio ny voay io misy voay teto nomaly zay nahitany voay io nitapiandro teo de tokotokony tamin'ny sivy teo eo de rehefa nitangolonany teo izy nijerevana teo midenky izy de arivariva zany izy niboaka teo koa izy rehefa mbola tsy hitako izy maly ariva ndray androany ndray zany izy niboaka teo de nifampikaiky moa io le voye de nitangorona zay de le olona moa samby amjeriny sasa mitoraka de rehefa torana izy iny vato milatsaka akaikiny iny enjeny sady misanasana vavany de nisy vato raiky seka avoany lohany de iny taitra tamin'iny de nidina izy tsy nipotratsony izy izy io voy zany somary ohatrany ty poigneko ty abieny izy tsy de mbola ngeza fa somary kelikely vefa bavatany jiaby niboka vatany jiaby ary tsy za raiky nahita fa maromaro zay teto nahita na matoky za fa maro olo mijery eto tsy mino hoe ato misy voay fa tena masoko zao mihitsy nahita voay tanatin'ny rano matsabory tao eto amin'ny tany masaja eto amin'ny plaque bardin eto amin'ny matsabory ny tatanjaza eto izy ndraiky fa bavata izy ndraiky olo mbola tsy malano olo fa raha olo misy mitsofoka mety manekitra vatany fa ohatra raha inona olo izy mbola tsy malany manahy mafy ny ponina eto antoerana fa mandripaka ny biby fiompony izy ireo izany zanaboay ato anatin'ny matsabory izany mihinana moka amin'ny domodomotra amin'ny sisiny io tsisy hita zanak'akory eo io zany lasa zany eritseritsana izy voainga mba mihinana ny zanak'akoho satria tsy hita mihitsy ny aiza mifaty ny aiza ny alian'le zanak'akoho fa isaka mody ariva zany akoho io tsy hita ny zanany miaina ny zanany mipetraka eto ny fanontaniana fa voay avy aiza ity tafiditra ato anatin'ny matsabory eto amin'ny fokotany ny antany masaja ity moa ve voay misy mitarimy eto an-tanàna ihany izy io tamin'ny fotoana nandalova ny mpanao gazety tsy hita teto zany voay izany fa miletika ao anatin'ilay matsabory miandry ny fivoahan'io voay io amin'izao fotoana izao ireo ponina mipetraka eto amin'ny manodidina ny ty matsabory ity raha ny fanampanazavana voaray ihany koa dia miandry ny fivoahany zany voay izany ny mpamonjy voina eo anivony commune ambony vohitry Mahajanga resa boay zay le kabariny voay fokotany antany masaja nantentsika teo olo mikoranany ento mitantara hoe zany le zaka misy aminanay eto zay mavozo voay ty tsy hainay voay bokay voay nia iandro nampiditra voay anatin'ny plasy misy matsabory kely amin'ny plasy nisy tatandraza taloha eo koa nareo mila manenty ndraka mitandreny vaovao nareo mandalovary mangala renseignement ino maro makabariny voay amin'ny tanànatsika amin'ny Mojangay aty eto zay le nambarako teo manko hoe niakatra amin'ny tanàna le maroko fa atsika korana kabary hafa koa fokotany 26 fokotany aminantsika Mojangay eto manko resaka insécurité ino zaka matetika misy anatin'ny fokotantsika any surtout le resaka tsaiky surtout matonaly tsaiky maro mandeha mifanafitafika anatin'ny fokotany jiaby reo le boka miraiky
ato mandeha ato raiky ato mandeha mamango le tsaiky boka ato zay le zaka misy nambarany reo tam population zay mila manome formation zay mila maname formation nanareo président fokotany jiaby amin'ny mojangay atiky nankia raha io rango marandray nisy formation namezandreo nany le président fokotany sitraka raha aron-jatovo ndro mikorana aminantsika ino marina le zaka nisy ino le kabarin'ny formation amezana nany le fokotany aminantsika fijerena ireo lalàna mikasika ny ankizy ny zony ankizy fandraisana tanana ireo ankizy niarany herisetra ary ny fandika an-dalàna ataon'ny ankizy eny anivon'ny fokotany ireo rehetra ireo no adiadiana mandritra ny famorina ireo se fokotany misa 9 eto amintsika miaraka amin'ireo tompona andraikitra misahana ireo ankizy eto atapim-tanànany Mahajanga ao amin'ny chambre de commerce eny amin'ny Port de la Mer moa no anatanterahana izany mandritra ity atontolo andro ny atalata afahatelo amby folo ny volana marsa ity izay karakarainy avy ao anivon'ny foibe paritry ny ponina ny avy ao amin'ny direction régionale ny population zany eto Boeny dia manao mamory eo filon fokotany reo se fokotany 9 eto amin'ny commune urbaine Majunga anao karazana formation resaka fiarovana zony ankizy satria efa hitantsika zany amin'izao fotoana zao hoe any amin'ny anivon'ireo fokotany zany amin'izao efa misy karazana ataontsika hoe herisetra isan-karazana mahazony ankizy dia mbola misy koa zany herisetra maro koa zany ataony ankizy maro efa mikaikaika zany zao eto amin'ny commune urbaine Mahajanga fenjaza maditra any amin'ny quartier any dia zay zany antony namorina ny se fokotany androany voalohany aloha anome fiofanana azy ireo mikasika ny zony ankizy sy ny herisetra atao amin'ny ankizy faharoan'izay koa iresadresaka momba ny inona zany tena zava-misy any amin'ny fokotany inona ny olana dia iarahamijery koa inona ny vahaolana mety ho raisina manoloana an'izay ratsy aivina dia nanjaka teto amintsika teto atapim-tanànany Mahajanga ny asa ratsy ataon'ireo zaza tsy ampy taona ireo ka raha ny fanazavana azo dia avy eny anivon'ny fokotany no miainga ireny zava-mitranga ireny tanjona amin'izany ny anafoanana izay rehetra izay zay le kabarin'ny formation namenana ny président fokotany amin'ny mojangay aty eto satria ny sécurité fa manadary nambarandreo amin'ny population zay tsy maintsy misy traikefa kely boka aminanay amezanay anareo président fokotany amin'le resaka insécurité aminantsika eto fa tsika mikorana koa kabary raiky mandalo amin'ny tanàna koa tsika tsy varina surtout le atsika misy moto atsika misy tomobily amin'ny tanàna tiky anareo tsy varina fa lavage haute pression io fa navy aminantsika eto zaka io fa ela fa anareo tsy varina nambarako teo anareo mandehana amin'ny pasika ao amin'ny TVSFB amin'ny Abdal Rosalie amin'ny pasika ao misy lavage haute pression ambarana anareo ino jiaby le zaka misy ino jiaby le zaka ataondreo ao ho ilirany menjanary mitantara aminantsika kabarin'ny lavage efa misokatra amin'izao fotoana izao ilay toerany fanasana fiara na ny lavage rapide haute pression tout type zay ahafahana manasa fiara ho an'ny olona rehetra fitaovana raitra ary ikafarany no ampiasaina amin'ity toerana ity mba ahafahana manadio fiara ary aingana ihany koa no anaovana izy ireo ny fanadiovana ny fiara iray hitantsika amin'izao fotoana zao zany eto atapim-tanàna Mahajanga zany efa nisany le lavage haute pression zay natao teo amin'ny bureau ny TVHB teo aloha ary ny androany koa zany misy ny atao annexe na faharoa ny lavage de haute pression zay natao eto akaiky BMOI eto Majunga be ary ny tiako hazavaina atona amintsika mpanjifa rehetrarehetra zay makafy an'le lavage ary ianareo mbola tsy nanandrana teto aminay mitongava nareo satria miavaka tanteraka ny lavage haute pression zay hitantananay ary zay lavage vaovao zao koa akoatra zay koa maza ato aminay zany misy ny carte de fidélité zany ho an'le client zany ny client rehetrarehetra zay efa fidèle eto aminay manao lavage zany izy mandritra ny 10 fois lefa 1/10 zany lefa 11e fois zany gratuitement ary mampiavaka ny lavage haute pression nay zany atsika hitantsika matériel reo raitra de raitra tokoa zany eo misy an'le karchera tena haute pression tena matanjaka be ary manana koa zany atsika aspirateur tena aspirateur raitra de raitra
dia tena manentana atsika mba ho tonga atsika vahoaka Mahajanga na nareo mpitsidika eto an-toerana ny Mahajanga koa mba ho tonga no lavage eto amin'ny lavage rapide eto satria tena mahafapo tanteraka ny asa eto. Ankoatran'izay koa zany tsy atahorana raha misy délestage, raha vao misy fitapan-jiro hitantsika koa misy carcheur spécial essence, raha vao nitapaka ny jirama mandeha koa zany ny asantsika tsy akijanonjanona dia manentana fitongavantsika rehetrarehetra mba hitsidika n'ity lavage rapide ary mividiny koa mirary dia mirary ny fanaovana lavage ny eto. Ny azavaina tokoa zany ny lavage style ireo vaovao ty natao spécial ho an'ny tomobile, fa le annexe zany le teo aloha zany ny atao spécial fandraisana bajaj sy moto. Tsy hanavahana sarangan'olona ny manasa fiara eto fa natokana ho an'ny rehetra ary misokatra manomboka ny maraina hatramin'ny hariva. Lavage rapide haute pression tout type izay no afantarany maro azy. Zany tsisy prix fixe farakaraka satria misy atao raha ohatra ny tomobile trop sale hafa ny prix-ny, raha ny tomobile tsy dia maloto hafa ndray ny prix-ny, fa fitongavanareo eto izy aloha mora dia mora fa mitongava dia hitanareo fa afapo satria afapo tanteraka zay n'olona manasa tomobile eto aminay. Tsisy week-end zany eto aminay, misokatra isan'andro ny lavage eto aminay, misokatra maraina manomboka amin'ny 7 sasany maraina ka hatramin'ny 7 alina zany ny fanokafana ny eto lavage. Raha ny vidiny ho sara ny fanasana fiara dia mirary dia mirary ary izany ihany koa no anisany mampiavaka ity lavage rapide haute pression tout type ity. Ny TVS FB na ny tanora vonona ampandroso ny faritra Boeny no tompona andraikitra mikarakara ity toerana fanasana fiara ity. Manomboka izao dia azonao atao no mitsidika ity lavage rapide haute pression tout type izay hita eny amin'ny fokontany ny Mahajanga be ity. Ny lavage rapide haute pression tout type dia miezaka hatrany no manome ny fahafapo ho an'ny vahoaka ny Mahajanga. Zay le lavage zany hoe tomobilinao zany koa fa mibokaboka ao io karaha mipody izy vaovao nivodinao tamin'izy mbola vaovao luxe nenty tomobilinao miala boka amin'ny lavage haute pression io. TVS FB Abdala Rosalie izy ndreo responsable ny kabarin'ny lavage hitatsika teo iny, fa tsika korana kabary hafa koa misy aminantsika eto. Atsika moa misy solombavam-bahoaka député nambarantsika zay, misy monina nalefa ny fanjakana ile nambarandreo hoe CLD, monina CLD andeha anaovana zakatsara, anaovana fotodrafitrasa aminantsika Mojangaya eto. Député Nicolas Nomaly nikaiky nanay Nomaly zao zandrinakay anao nambarany avia fa misy kabarany ato monina CLD ty. Za mila mampanentina n'olo jiaby amin'ny tanàna Mojangaya eto hoe aya le mony ino zaka vita am'le raha basy nandeha nijerenay le kabarin'ny fotodrafitrasa jiaby ndraiky le zaka namezana ny vahoaka anatin'ny fokotany amin'ny moniny CLD io. Jerentsika fokotany Ambourvy, fokotany Antanimalandy, misy reportage koa interview nataon'ny député hoe zao le kabary mety andalo ankoatran'le resaka fotodrafitrasa nambarako nanareo. Reportage jerentsika tsika aloha. Efa vita tanteraka ny fotodrafitrasa forage azahoana rano fisotro madio eto amin'ny fokotany Ambourvy centre sy any amin'ny fokotany Antanimalandy amin'izao fotoana izao. Nisy ny fandraisana ara-teknika azy io ny alatsinainy 12 martsa ny fokotany Ambourvy no nanomboana azy. Tonga teto ny lefitry ny prefet ny Mahajanga sy ny avy ao anivo ny sampandraraparitry ny rano izay notary ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Nicolas Stefan. Diboka faliana ny vahoaka eto amin'ny fokotany ny Ambourvy nahazo an'ity fotodrafitrasa ity. Sotra betsaka ny BPT Nicolas nanome rano. Nisorana anazy fa le tsy izy dia tsy nisy rano zay teto. Taminay tany tena tsisy rano mihitsy. Nanome rano anay nareo na faly be da tena fala izy eo fa nahazo rano ay. Fa hitanao ihany taraigny taminay tany igny hoe mijaly rano ay wa. Jusqu'à ambony agny te agn'olo amin'agny midina aty dia sy ampisony rano. Ka nagnamboatra ny teo amizay da misaotra ny député Nicolas na vita an'ity pompenay vaovao ty. Vita tsara fa dia misaotra betsaka anazy nanome rano anay. Mbo nanome jiro fa raha anazy ty tokony napetaka anao malaky amizay koa député jiro ty zay te hazava. Taoriany tao amin'ny fokotany Ambourvy dia nandeha teto Antanimalandy ihany koa ny délégation rehetra zay notariny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy teto amin'ny district ny Mahajanga voalohany Nicolas Stefan. Nisy ihany koa ny fandraisana ara-teknika azy io teto.
fa misy telopolo taona mahery mipetrahana eto tena mijaly rano zay ka amin'izao fotoana zao zany nahavitany député Nicolas Tirano ty zay eto tena faly de faly tokoa zay vahoaka eto tena faly satria ty tena zavatra mampijaly ana eto rano mandeha 2 km 3 km taloha zay vao mahazo rano fa efa tena akaiky eny dia akaiky eny marina ny rano isaorany i député Nicolas sy ny mpiara-miasa aminazy fa tena faly ny vahoaka ty amin'ny farany avaratra ty ankaiky ny THB agny zeny nangala rano taloha fa izao zany dia efa tena mipoditra ny tragnonay izy ty fa dia isaorana lehibe dia lehibe député Nicolas nametraka zavatra sarobidy eto aminay anareo dia tsy ho adininay tena natsiaro afa-pasahiranana satria any amin'ny kilometra ny renim-pianakaviana ny makarano ka amin'izao zany eto dia mba ravoravo zay satria efa mba afa-pasahiranana foto-dravitra asa vita tamin'ny alalan'ny volan'ny CLD ireto natao ireto hoy nisy olombavambahoaka Nicolas Stéphane izy ma zay araka anteneniko tamin'ray andro anisy interview teneniko hoe nenao dia misy forage anankiroa nataoko Amborovi anankiray dia Tanimbalany ty zay nisany vita somatsara izy io ary efa azo ampiasaina manomboka atsika amin'ity zao io ny Amborovi koa ohatran'izay fa azo ampiasaina koa ny zavatra manaraka angamba zao dia miandry favitany koa pont zay manam-patanana efa hitantsika ngamba efa anatin'ny efa vita izy io fa efa anaty manao finition reo dia mbola misy pont kakazo anankiray moa aranta dia mbola misy pont kakazo anankiray koa any Amborovi zay eo ambadikany Sonedane fangalana fasika koa mbola misy pont anankiray ary efa mandeha ny fizarana ampola sy fizarana tranony ampola ho avy tsy ela zay mbola misy any amin'ny 90 any hoany io nitondra hafatra ho an'ireo ponina mikasika an'ireto forage azahoana rano fisotro madio ireto ny avy eo anivo ny sampandraraparitry ny rano eto Boeny tokony sady manana rano fisotro madio tsika manao zavatra douche carbonée koa isa tokantrano mba fianakaviana mentika amin'izay zay zany le tanjony le olombe reto tonga aty aminareo mba hananatsika hoe zavatra maharitra toy ny hoe tamin'ny andro taloha zany fahasakana zany tena narovany arovana tena sahala amin'ny doany mihitsy ny fahasakana zany fa amintsika zao moa tena lasa gaboraraka le izy dia lasa tsy fantatsika le hasiny hoe tena fahasakana zany zao atsika zany mamerina zay indray ho fefena ireto foto-dravitra asa ireto aoriany zao mba ho fiarovana azy ka ny vahoaka ihany no miandraikitra ny fitazomana ny fanalahidy sy ny fiambenana azy ireo manana antoka 12 volana ireto forage-ndrano ireto raha misy ny olana miseho mandritry n'izany fotoana izany dia tomponantoka amin'ny fanamboarana azy ny orinasa zay nanamboatra nyity foto-dravitra asa ity forage fokotany Amborovi ndraka antany malandy hitatsika teo fa mony zany tsy lanilany to karaha io fa misy zaka vita mivaingana hitatsika amin'ny tanàna ty eto amin'ny mon'ny CLD azony député Nicolas Stéphane teo iny fa atsika mikorana kabarany Marovoay koa resaka lalana lalana Marovoay ratsy nento koa fa andro asara karaha ty motraka nento lala mandeha Marovoay boka Majunga ty mandeha Marovoay any aldona andeha tany tamin'ny fin de semaine teo iny andeha nanenty iny maro ma tena problème ndraiky zaka misy amin'ny lalan'ny Marovoay ty courage anareo boka Marovoay jiaby anomboka ny volana meo avy izao ny fanamboaran-dalana ao Marovoay tampitanana ka ny fitondram-panjakana ankehitriny zay tarihany filoham-pirenena Hery Rajaonarymampianina no anatanteraka izany asa izany raha ny fanazavana nenti ny solom-bavamboaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrika ny Marovoay izay zanaka ity distrika ity dia tsy nisy ny fanamboaran-dalana tao an-toerana efa mampolo taona ny maro zay nandritra ny fitondrana izay nifandimby teo aloha efa vitatsika ny avy any amin'ny dozy makaty izy tsy menmenina tamin'iny lasa sahala amin'ny vazy tsisy flera manao no vazy raha tsisy flera tsisy dikany vita ny avy any nefa ny eto tsisy noho izany fa vita ny avy any amin'ny dozy tampitanana fa zao kosa sarotra mandainga mbola tsy izy rehetrarehetra no rakopana tara na goudron fa ny ampany dia ny ampany ato zany dia vokatra niezaka ataony fitondram-panjakana zay mijoro amin'izao fotoana zao ny atao amin'izany dia avery amin'ny terrain amin'ny vavadiny stade jusqu'ery amin'ny
hitanareo amin'ny adventiste iny tena ratsy be ngapa hitantsika tsara fa tena manao vagy mihitsy iny dia veto amin'ity amin'ny pharmacie Nour taloha jusqu'à ry amin'ny galana zay aloha ny ampahany voalohany fa mbola mangataka foana atsika na zany na tsy zany ary isaorantsika fa ny fitondram-panjakana ty dia mijery manokana an'ity district ny Marivoa ty za dia samy laza fa iangarana ty district ny Marivoa ty raha resaka fampandrosoana amin'izao fitondrana mijoro amin'izao fotoana zao Mangasitraka izao fanamboaran-dalana ao Marivoa tamin'ny tanàna izao ny ponina any an-toerana raha ny fantatra mantsy dia efa vita tanteraka ny lalana mampitohy eny amin'ny croisement ny Marivoa eny amin'ny 12 katria eny amin'ny Marivoa tamin'ny tanàna ya marina tokoa fa ity Marivoa ity efa hatramin'ny amapolo taona maro no simba tanteraka ny lalana eto tamin'ny tanànan'ny Marivoa ny zavatra mahafaly moa androany dia misy ny kabary zay nataon'ireo manam-pahefana zay tonga tao zay nanambara fa atao amin'ity taona ity ary misy précision misy ary hoe atao amin'ny volana Mai ny lalana eto tamin'ny tanànan'ny Marivoa ka zay ny tondranay fisaorana be dia be ho an'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao satria efa ela dia ela tokoa ary hatramin'ny fitondram-panjakana ny fandimpy teto Madagasikara dia mbola tsy nijery misy anty district ny Marivoa ity fa amin'izao dia velom-panantenana ny vahoaka rehetra eto tamin'ny tanànan'ny Marivoa amin'ny fanamboaran-dalana amin'ity taona ity ka dia manolotra fisaorana amin'ny tafotafo ho an'ny fitondram-panjakana malagasy ny vahoakan'ny Marivoa ao reny ny fanamboaran-dalana izay atao io dia itoy hatrany ny fanamboarana sy fanavoazana ny fotodrafitrasa rehetra ao amin'ny district ny Marivoa fa koranesiny aldo amintsika misy société raiky aminantsika amojangaya eto amin'ny RN4 iny société Bidco zay anarany raha io resaka menaka kamindreo kabary ataondreo amin'ny société io ao aldo mitantara aminantsika hoe ino le zaka misy ino kabary mandalo amin'ny société Bidco miverina nakatony ary tsy afaka manohy ny asan'ny orinasa Bidco eny am-Parimahitsy araky ny fanapahan-kevitra navoaka ny tompon'andraikitra eto amintsika nidina teny an-toerana misy ny orinasa ny préfet ny Mahajanga sy ny tompon'andraikitra avy ao amin'ny ministera ny industrie ny farany volana febroary lasa teo nanatanteraka ifanakatonana ny orinasa io nampiantso-mpanao gazety mihitsy zay androany satria dia tamin'ny faraparana volana février iny tonga tany amin'ny Parimahitsy tany amin'ny orinasa Bidco ny préfet sy avy amin'ny solitena ministera ny industrie nanakatona tampoka ny orinasa zay tsy misy fanazavana tsisy taratasy voarainay akory dia noentiny zareo hatramin'ny lakle ary tamin'izay fotoana izay noho izany dia mikatona indray zany zao ny orinasa Bidco be da be ireo mpiasa rehetrarehetra tao aminay fa mijanona tsy miasa tsony very asa indray na ny karaman'ny ankizy rehetra mpiasa ary androany zay vao payen'ny société après any fitakiana zay efa enjaenjana nataon'ny mpiasa dia tsy fantatry nay mazava mihitsy satria tsisy fanazavana ty aminay fa dia tonga tampoka ary zareo nanontany ary zay hoe aiza ny taratasy fanakatomana dia hoe le taloha ihany nefa ny raha le taloha ny antony efa navoarain le licence zay satria zay aloha ny tadiavin'ny zareo taloha après an'izay koa nisy teo amin'ilay olana fampiasana groupe efa nazahoanay déclaration le fampiasana groupe dia efa nisokatra zay dia amin'izao nefa ny hoe izay ihany ny antony fanakatonana nandritra ny fampiantsoana mpanao gazety nataony tompon'andraikitra avy amin'ny orinasa Bidco ny andro ny zoma fa 7 ny volana marsa teo no nanaovan'izy ireo ny fangatana miantefa any amin'ny tompon'andraikitra eto amintsika mba hanokafany indray ny orinasa olona maro no very asa raha toka tsy hiverina isokatra ity orinasa Bidco ity mangataka izay hoe mba hisokatra ny orinasa mba hanome fanazavana ihany koa ny fanjakana hoe inona le tena antony nanakatomana dia ny olona be da be ny very asa dia mangataka izay mba hiverina hisokatra dia hiverina hiasa daholo ny olona zany ny olona izay mpiasa tao na olona hafa izay mitady asa fa manome asa ho an'ny olona indrindra eto Majunga société io
Izay mihitsy no ilanay fanazavana satria le taratasy tenen'ny mpitondra ny société hoe taratasy manan-kery tsara le taratasy misy sonila izy, misy daty soniavin'le ministra teo aloha. Antenena ny ahitana vahaolana sy ny marimaritra iraisana avy amin'ireo tompon'andraikitra rotonta ahafana mamerina indray ny fisokafan'ny orinasa Bitco eny am-Paris mahitsy. Zay le kabary mandalo amin'ny tanàna nanankia talata maray koa tsika mitondra kabary hafa koa jiji hafa koa ndreo ndesinay aminanareo vaovao amin'ny fitenim-paritra maray matonaly commence 8h karaha le lera mahazatra anantsika reny vaovao amin'ny teny le official mahazatra tsika midi 20 fa commence nantsika amin'ny RTN eto commence midi 20 rendez-vous tsika zany isanandro commence latsinainy jusqu'à samedi atsika manenty hoe ino le kabary mandalo amin'ny tanàna andesin'ny laolo reto amin'ny radio télé nakay ty eto amezako ny numéro foana nareo ameko foana le numéro karaha le mahazatra lan'zay misy mila mikaiky koa hoe journaliste avia ma fa misy kabary mandalo amin'ny tanàna ato misy zaka tokony koranesinareo ato amin'ny fokotany surtout atsika amin'ny lala zay place misy nantsika jiaby atsika amezako numéro foana hoe 032 95 825 49 032 95 825 49 zay le kabary fa amaratsika mitondra jiji hafa koa aza misaraka amin'ny radio télé nakay mbola avy eo reo boka amin'ny apocalypse koa mitondra jiji ndreo koa mikorana aminantsika après zay tsika mandeha le kabary jiaby film mbo avy eo radio télé nakay manjary raha tiany havako aloha to atsika